Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manulcha Wanon ni le JT. Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Technospark A5 Pro, pro performance et grande valeur. Techno Manulcha non ni le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. Le CNAM vous présente le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Falimerabantsika ndray tompo kilasy tompo vavy amin'ity andro voalohany amin'ny volana martsa taona 2024 manasanao izay anaraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny légité ireto ary no tembaovaontsika ho any an'io alatsinainy voalohany volana martsa. Pejy politika mangataka amin'ny filoham-pirenena mba anangana gouvernementa vaovao ho any tanitandalana sy demokrasia ny antoko MFM. Anamafy ny fitakiana ireo mpitsirika asa na eo aza amin'ny fanesora ministerany asa izay mpiaza ireo ny sora-baventy mirakitra ireo fitakiny tena amin'ny toeram-piasany teny 67 hektara. Mampikaikaiky ireo mpampiasa azy ny lalam-pirenena fahenina miainga avy eo Antsoy ka hatrany Antsiranana tapaka mihitsy ny lalana teo Nelanambanja sy Ambilobe ny farany herinandro lasa teo. Natsiaro nahazo tombony ireo mpampiranty tamin'ny andiany fahatelo amby folo ho an'ny salon du mariage satria nanampy azy ireo hiarin-doha taoriny crise Covid-19 afapo ihany koa ireo mpitsidika. Ampambaovao tolotra ho antsika anio ireny manasanao anaraka azy hatramin'ny farany satria maro ireo vaovao ato anatin'ny légité ho any anio. Ny pejy politika no anomboantsika ny fiarahana adidy ny fanovana sy ny fiovana hoy ny antoko MFM. Ilaina tsanga ny gouvernementa vaovao ho an'ny tanitandalana sy demokrasia. Mangataka amin'ny filoham-pirenena anatanteraka izany ny MFM. Isan'ny votro tamin'ny fanambarana nataony antoko MFM androany taoriny fionombe izay nataon'izy ireo. Naseho sy nampahafantarina raha teo ny fanovandrafitra sy fanovam-pitantanana teo anivony antoko. Mitatitra ny vaovao antsika Irina Fanirso sy Dolphe Rakotiniaina. Nitondra ny anjara biriky ny manoloana ny raharaham-pirenena ankehitriny ny teo anivony antoko MFM. Nambarany tamin'izany fa adidy ny fanovana sy ny fiovana eto amin'ny firenena. Noho izany, ilaina ny manangana gouvernementa vaovao ho an'ny tanitandalana sy demokrasia ary manana fahefana ny anatanteraka izany raha teo ny Prime Ministre. Nambarany ihany koa fa tsy zava-baovao intsony ny krizy saingy sarotra ny ampitsahatra izany eto Madagasikara raha tsy misy ny fanovan-drafitra vaovao. Ny fanovana ny gouvernementa no vahaolana akaiky amin'izao raharaha politika izao raha ny nambarany antoko hatrany. Filaminana no katsahana ka azo atao tsara ny mamany olana amin'ny alalan'ny ady hevitra ambony latabatra. Zava-dehibe ihany koa ny fiainona ny hevitry ny hafa. Azona mifampiresaka ny olona manana ny fahefana dia ny filohan'ny repoblika. Misy olom-pirenena nefa mahalala hoe misy hetaheta sy maintsy tanterahana eto. Misy fanovana sy maintsy tanterahana eto. Samy miziriziny ny tantara dia nanamarina fa sy maintsy misy miafara amina gidagida. Sy maintsy miafara amin'ny fifandonana. Ka ny olona tompona andraika voalohany indrindra mba sy isian'ny fifandonana sy isian'ny gidagida dia ny filohan'ny repoblika. Izay nanaovana antso aminazy. Ary lazanay aminazy fa mampotsa misy olana ara-drafitra eto sy maintsy anaovana fanovana. Misy olana amina fomba fiasa eto sy maintsy anaovana fanovana. Araka izany,
mangataka amin'ny filoham-pirenena anatanteraka ny fanoovan'ireo mpiambana ao amin'ny governemanta ny atoko MFM. Nambaran'izy ireo anefa fa ny tsy fandraisana fanapahan-kevitra matotra sy aingana dia mety hitarika korotana maritra eto amin'ny firenena. Tompona ndraikitra voalohany amin'ny fisorohana ny korotana mety iseho ny filoha. Tsy tokony hisy fibodona fahefana mihitsy raha mikatsaka filaminana. Nantitra teriny fa fametrahana fomba fiasa vaovao mihitsy no takin'izy ireo amin'ny filoha. Misy olana amina pratika politika maloto hoe tsy maintsy anaovana fanovana. Ka oka sisy rehetra hoe tsy mahapototra ny fanovana. Ary filazana hoe avreo iandry amin'ny 2023 fifidianana. Le fifidianana mihitsy eny tsy izy mampiady ny firenena. Le lalàna le règle de jeu anaovana ny fifidianana mihitsy ny tsy izy mampiady. Ka ahoana ny olazaina hoe menazy amin'ny 2023. Ny teo azy efa tsy hita izay nanaovana azy amin'ny doublon. Ny fitantanana ny toe-karena, ny vampirisation ny toe-karena, monopole, izany zavatra misy aby. Ka ireo rehetra ireo ilana fanovana. Fa zao, ho anay MFM zany araka tenen'ny président tao dia hoe mila fampiresaka. Oka hanana fandeferana ny filohan'ny République, hanana fanantenana ny filohan'ny République. Fa anisan'ny nampidi-kizo amin'ny firenentsika ty sala amizao dia nitoetra ny olona nanana fahefana teto miziriziry. No amafisiny nandritra ity filan-kevitra ity ihany koa fa firenena ny safidy ny ampiatra ny demokrasia sy fanjakana republikana ny Madagasikara. Noho izany, tsy tokony ho atao fitaovana ampiroroana vahoaka mihitsy ny mpitandro ny filaminana ary tokony ho afaka anio ny heviny malalaka ny orim-pirenena rehetra. Eo amin'ny pejim-baovao sosialy kosa efa vonona ny taratasy fitarainana ho alefa any amin'ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny asa manoloana ny tsy efa maliny ministera ny asa ny fangatan'ireo mpitsirika asa izay ahitana ireo inspecteur sy contrôleur du travail. Tsy eken'ireo mpanao fitakina ny fanalana tsokosoko ireo sorobaventy rehetra nanirina ireo toeram-piasana natao ministera. Mitoetrany ny fitakina mandra-pahazona valiny saingina votran'izy ireo fa raha tsy ilaina intsony ny corps inspecteur du travail sy contrôleur du travail dia tokony foanin'izany. Tato-baovao ny feno ajarianina sy Doda Rajarinjato. Efa bolana katroka izay no naharetan'ny fitokonana nataon'ireo tompitsirika asa ireto misy ireo inspecteur sy contrôleur du travail tsy mbola namaly ny fitakina ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny asa. Tranga niseo ny 20 febroary lasa teo ny fanjavonan'ireo sora-baventy na raty ivelan'ny Braon'izy ireo teto amin'ny FOIB 67 hectare izay tsy nahazona alana avy amin'izy ireo ny fanalana izany. Tsy marina filaza izay hitantsika ataon'ny any amin'ny administration hoe mitsahatra ny grevy dia efa miverina miasa ny inspecteur sy ny contrôleur de travail. Tsy misy izay hatreto satria tsisy ny fivalian'ny fangatahana ny famoahana ny sata sy ny fandoavana ny tampikarama izay efa anton'izao fitakina taona izao. Tamin'ny 12 febroary ty taona ity zany dia niantso ny directeur général ny travail niantso ny tenako izay niteny hoe instruction zany no ameny anay syndicat hoe alana ny banderole manerana ministère na ny eto amin'ny central na ny any amin'ny régional. Dia izay moa zany niteny hoe io kosa liberté syndicale io asivo ny texte mazava miteny an'izay asivo lettre administrative manome an'izay instruction officielle instruction formelle zay. Tsy nisy moa ny fifampiraharana tamin'izay fa tapaka hatreo ny fifandraisana izay tsy nanaiky nanala ny banderole taty amin'ny 25 février zany dia io tsity io zany ny banderole efa fandroany amin'ity moa zany nisy nanala ny banderole ny teny atsahavola manokana aloha dia efa nisy ohatran'izay trangan-javatra izay. Anatin'ny vinan'ireto inspecteur sy contrôleur du travail ireto ny hitondra ny raharaha eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena raha toa ka tsy misy ny fandraisana andraikitra avy amin'ny fanjakana. Efa vonona ny taratasy ary mihamafy ny fitakina izay miantefa amin'ny fanjakana FOIB. Raha ohatra ka tsy ilainareo tsony le asanay tsy ilainareo tsony le antokon-draharaha misy anay hitanareo fa tsisy fiantraikany amin'ny firenena ny asanay dia foanitsotro zao fotsiny le izy. Tsy misy olana aminay mihitsy tsy miditra ato anatin'ity antokon-draharaha ty raha toa ka mivoaka ny taratasy fa hoe tsy ilaina tsony ianareo. Fa raha ohatra ka mbola ilaina izay miasa amin'izao zavatra manjo ny firenena olona very asa
fitokonan'ny orinasa etseroa miteny daholo ireo syndicat ny mpiasa mitaraina ny fivondrona ny mpampiasa mbola ananjara asanay zany ka raha mbola ilainy zay avy hoe le sata manokana amin'ny fianay raha tsy ilaina tsony izahay zay koa manaiky foany fotsiny le antokondraraha misy anay tsy mitsahatra ny manala baraka ny lehibeany ny tompon'andraikitra eto amin'ny ministera efa nilaza taminay izy fa jiolam-boto ary dia miporofony fa jiolam-boto tokoa izy tamina ny esorany andreo banderole teto amin'ny ministera ny esorony zareo le izy tena hoe niditra keriny tao amin'ny braonay zareo tsy ananany zareo fanalahidiny reo fa dia niditra keriny tao izy tsy hay hoe tamin'ny fomba hoana aloha fa dia afaka daholo ny fatorana rehetrarehetra ny tanjona andreo banderole reo ka izay ny teneninay hoe tsy mitsahatra ny manala baraka ny lehibeany ry zareo hoe hatramin'ny oviana mbola efiny reo lehibeany andreo mpitompon'andraikitra ireo tsisy ny fanakorontana araka ny fanazavana fa tsy hitsahatra kosa ny fitakina iverina hipetaka eny anivondreo birao iasan'ny inspecteur sy contrôleur du travail ireo sora-baventy ireo entina anamafisana ny fitakina izy ireo averina amin'ny toerany ihany le sora-baventy miantefa amin'ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta. Ho an'ny Toliara tsika amin'ity vaovao manaraka ity miantso ny mpianatra universitény Toliara tsy hivoaka ny faritra ny sekoly ny préfecture ny Toliara hialana amin'ny fanarotany olona avy any ivelany nazo fampitandremana ihany koa reo mikasa amboly korontana norarana ao amin'ireny vohitry Toliara ny fivorovoriana tonga tany an-toerana dilasona avy aty amin'ny iraky ny fanjakana Folibe omaly ahitana olona ena amin'ny 50 amahany olona ny vatsom-pianarana ao amin'ny universitény Toliara tato-baovao ny Fenoajariana sy Doda Rajarinjato. Taoriny fiatsikatian'ny mpianatra niditra tamin'ny fanakorontana sy fandrombana tao Toliara dia namoaka fanambarana mahakasika ireo fepetra tsy maintsy ampiarina ao an-toerana ny préfecture. Isan'izany ny fiantsona ny mpianatry ny université ny Toliara tsy hivoaka ny faritry ny université hialana amin'ny fanarotana ataon'ny olona avy any ivelan'ny sekoly toy ny zava-niseho tamin'ny faran'ny herinandro lasa teo. Ankoatra izany, tokony mailo ny avy amin'ny préfecture ireo mpivarotra ary tokony anakatona ny toeram-pivarotana ao anatin'ny fotoana fohy raha sendra misy ny korontana. Andrasana fepetra kosa ireo izay minimam-bola korontana na olo-tokana izany na vondron'olona. Noraran'ny préfecture ny fitangorongorona na fivorovoriana ao an-tampon-tanàna ny Toliara na inona antony na inona. Fandovana vatsim-pianarana nampitroatra ireo mpianatra avy ao amin'ny université Manday ny atomboka tamin'ny fifamaliany samy mpianatra izany alakamisy teo. Ny Tony Zoma izay niafara tamin'ny fifandonan'ny mpitandro ny filaminana tamin'ireo mpianatra na aratrana mpitandro ny filaminana miisa 2 mbola ny Tony savorovory ny sabotsy maro ireo nanaroatra nandroba fanalan'olona izay nitarika fisamborana. Tonga tany an-toerana omaly iraky ny fitondram-panjakana manodidina ny 450 nandeha fiaramanidina araka ny fampitam-baovao avy any an-toerana. Ny 5 amin'izy ireo no teknisianina. Nanomboka androan'ny fanisana ireo mpianatra ho aran'ny fametrana ny rafitra digitalisation izany avy eo ity paikady vaovao ity izay tsy meken'ireo mpianatra tany amin'ny université ny Tomasina taorin'ny feonan'ny solontenan'ny mpianatra sy ireo iraka nalefa tany an-toerana. Avy any amin'ny tapany atsimo sika dia any amin'ny tapany avaratry ny nosy mampikaikaika maro ny aratsindalana any amin'ny lalam-pirenena fahenina indrindra ny mampitohy anantsoy ka hatrany antsiranana. Raraka ny vaovao dia tapaka mihitsy izany ny farany anandro lasa teo nelanelana Ambilobe sy Ambanja. Nilaza ny vondra Europeana fa efa anatin'ny fandaranasany ny fanatsarana izany. Ankoatra io dia fandaranasa maro no tanterahany gouvernement faritra Diana. Fanampim-baovao eo amin'ny rindratsary ny misy Razafinjatova. Mampikaikaika ny maro ny aratsy ny lalam-pirenena fahenina miainga avy eo Antsoy ka hatrany Antsiranana. Ny farany anandro lasa teo ny voan'ny vaovao tao amin'ny tambazotra Facebook fa tapaka tanteraka ity lalana ity eo nelanelana Ambilobe sy Ambanja. Mitana andraikitra lehibe amin'ny toekarena sy fizahantany ho an'ny faritra Sava sy Diana nefa ity lalana ity. Hitantsika fa ny faritra Diana dia faritra manan-karena na amin'ny lafin'ny agriculture na amin'ny lafin'ny pêche satria manana morontsiraka eo amin'ny 1100 km tsika ka noho izay zany manana potentialité na agriculture, pêche, élevage, mine ny faritra Diana ka matetika zany ny lalana no blocage ny développement agnatin'ny faritra satria regny zany mahatonga ny olona tsy afaka mamoaka ny vokatra sy ny fivezivezen'ny olona agnatiny. Nandritra ny lanonana nanokafana tampombo ofisialy ny fanamboarana toha-drano sy lalan-drano anonaka amin'ny basy mahavavy tany Ambilobe no nangatany gouvernement faritra Diana ny anamboarana ity lalana ity.
no valema sy vonivonina Europeanina nivantana izany fa efa nandeha ny antso torobidy amin'ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahenina. Ankoatra io dia tetikasa maro no tanterahany governoana faritra Diana. Ka mieritreritra zany zay hoe rehefa tonga ny parc d'engin dia agnano désenclavement ny regny commune zay tsisy lalagna regny na sarotra ny lalagna, zay zany ny priorité voalohany amin'ity perspective 2021 ty. Dia eo koa moa ny fagnatsaragna ny tanan-dehibe, mieritreritra zay zany anao 5 km eo au niveau ny Degoville, dia mieritreritra koa zany zay anao 5 km au niveau ny Ambilbe, de 1 km au niveau ny Angivorano. Ny fantohan'ny fandaranasa ny governoana faritra Diana ny fandrafetana ny rafi-pitantanana eo ambany fiadidiny nandritra 7 volana na voatendry azy izay, sy ny fandrafetana ireo fandaranasa maharitra taorina amin'ny tany ireo fandaranasa maiky. Anisan'ireo faritra ahazo ireo fitaovana fanamboaran-dalana lehibe avy amin'ny fitondram-panjakana amin'ny andian'ny faharoa ny faritra Diana. Vaovao ny fambolena ny ena betsaka ny vokabary sy fary tany amin'ny lemaky mahavavy ao anatin'ny distrika Anambilobe. Antony ny tsy fahafehezana ny rano mahavavy izay manondraka lemaka manala ny hektara. Ho fanatsarana izany dia nanokana teti-bola ao anatin'ny fiara-miasa amintsika ny vondrona Europeanina. Tetikasa izay najariana fitantanan-drano ho an'ny lemaky mahavavy. Tato-baovao mirindra tsara ny misy Razafinjatovo. 700 hektara amina tany mirefy 7,000 hektara sisa no tondraky ny rano mahavavy ka azo ambolena any amin'ny lemaky mahavavy ao anatin'ny distrika Anambilobe. Olana ny fitantanan-drano sy ny tsy fahafehezana izany. Zay fitantanana rano zegny tamin'ny raha hoharigna amin'izao fotoana, tamin'ny taloha tany zegny ny société Sirama na hoe ny Sosimavo zay nitantana izy fa taty afara niresiny fanjakana ny contrat nyatao tamin'ny contrat tamin'ny société Sikokoma na hoe ny Sinoa nagnamia alalagna ny fikambanana zay najoro nanompo tamin'ny taogno 2013 nanangana ny fikambanana hitantana io rano io ary nahazo fa hifanafeny hitantana io antsaka ny sandako. Tamin'ny tantanana Sosimavo rano tsisy problème, rano mandeha ara-dalàna ara-potoana, tsisy zavatra ny fiaina zegny, tsisy zavatra natao afa-po ny vahoaka na ny vahoaka nefa misy be loatra rano satria mandeha araka an'izay tokony izy ny rano fa taty afara izy mitarazo. Misy vokany be ka, misy vokany be satria raha tsisy an'ny barazy io tsy tondraka ny tanimbary, tanipary, miankina amin'ny daholo zany fiainan'ny mpantsary rehetrarehetra be. Eto koa ny maha ao amin'ny 80% ny eto zany dia olona mamboly daholo ny ankamaroany. Ambilobe moa vokatra vary ny ny vary aloha zany tsy dia manana betsaka zay eto amin'ny commune urbaine fa ny any amin'ny commune rurale ny tena manana vary fa ny fary zao ny tena misy eto amin'ny commune urbaine fa fototany anankirehetra koa zany ny mamboly fary eto amin'ny commune urbaine. Tsy misy afa-tsy 1.0 metatra toratelo isa-segondra sisa ny fivarinan'ny rano mahavavy mankany amin'ny lemaky mahavavy. Ho asy-panamboarina izany mba ho tombotsoa amin'ny mpamboly vary sy fary ary vokatra maro samihafa amina tokantrano misa 9,000. Le 11 mètres cube seconde io zany no débit azo maximum azo avily aloha amin'izao satria misy risque le izy raha vao tsisy barrage en épi de sable zany ny fotoana anaovana an'ilay campagne ana culture. Rehefa tafapetraka zany le barrage en épi de sable eto afaka mampiditsika débit mihoatra ny 13 mètres cube par seconde zay ampitombo ny velaran-tany azo volena. Any ambany any misy an'ilay travaux amin'ny lot 2 zay miaraka amin'ity travaux mandeha amin'izao ty dispositif fanoloana an'ilay grille de protection zay nieritreretina hoe sakana amin'ny fandehanan'ny rano maximum. Tsy hitatsika moa le izy zany zao aloha zao fa afitsika jerevana eny efa fotoana manaraka fa io grille zany soloana tanteraka dia mba betsabetsaka kokoa ny section andehanan'ny rano afahana mampiditra an'izay le 13 mètres cube par seconde afara fahakelin'izay. Zay 13 mètres cube par seconde afara fahakelin'izay ampitombo ny velaran-tany eo amin'ny 2 mètres cube amin'ny 2000 hectares par rapport amin'ny situation actuelle. Nanomboka ny 20 Desambra lasa teo ny asa ka haritra 7 volana. Asa zay vatsiny vondrona Europeanina vola amin'ny alalan'ny Afafinor. Fanatsarana ny fanamafisany protection an'ity ouvrage ty
enrochement no apetraka eo a enrochement arakaraka ny teknika nanaovana azy moa zany sy ny calcul dia hoe enrochement zay manana lanja 400 kg hatramina 1 tonne no apetraka eo arafitra maingy amin'ny vavana bricette zany sur longueur na 19 mètres plus 32 ça fait 50 km zay zany no atao ao io vato io zany mipetraka ambony géotextile satria fahitantsika anazy eo ambany eo zao a hoentin'ny rano le tany rehefa miakatra ny rano dia sotominy moramora makany zany ny ty constitution remblai ty dia zay mahatonga ndray tsy maintsy asina géotextile le izy dia zay vao apetraka le vato rehefa vita le fametrahan'le vato dia consolidena amina injection na béton zany hoe rehefa vita zany le vato dia sady vato misy scellement béton zany amin'iny longueur na 50 km iny nangatandro tatsapam-boly ny anokafana ny tohadrano eto anomboka ny volana jona mba hahafahan'izy ireo amboly sy amokatra indroa isan-taona iankina ny fiainan'ireo tatsapam-boly amin'ny basy mahavavy ity tohadrano sy fitantanany rano mahavavy ity ivirentsika ny vaovao ny fahasalamana miditra antsehatra amin'ny fanamafisana ny tohana omena ireo antana tohatra miandraikitra ny fahasalamana eny fotony ny fandaranasa access ho an'ny faritry melaka manokana ny tetikasa maefa miaraka ao nandray an-tanana an'izay tantsoroka izay manomboka izao dia ny fandaranasa access no hitondra indray ny fanomezana traikefa ho an'ireo agent communautaire na mpanentana eny fotony ireto farany izay manampibetsaka amin'ny asany ireo mpiasa ny fahasalamana eny amin'ny ivony tobo-pahasalamana sy ireo eny amin'ny hopitaly mitatra antsika ny vaovao irindra tahiry sy rivinirina tekaleo mitana anjara asa goavana ho an'ny fahasalamam-bahoaka ny ambanivohitra ny fisindreo mpanentana ifotony raha ho an'ny distrika tahaka ny maintirano ao anatin'ny faritra melaky toeran'izay mitoka-monina mampirongatra ny aretina teraky ny kaikitry ny moka ary ahitana komina sarahana kilometatra maromaro mampiena kokoa ny fahasahiranandreo mpiasan'ny fahasalamana eny amin'ny CSB2 ny asan'izy ireo izay tsy mionona fotsiny amin'ny fanentanana tsy vitan'ny ratsy ny lalana fa tena miparitaka be zany ilay toerana honenan'ny vahoaka misy ara mandeha hatrany amin'ny 10 km mialan'ny tobo-pahasalamana dia mbola misy vahoaka mipetraka izay no mahazava-dehibe an'ilay fisian'ilay mpanentana na ny rafitra momba ny fahasalamana eny fotony zany mba hafana andray an-tanana reo aretina atahorana ka hamono olona maro zany dia zay no mahazava-dehibe ny fisindreo mpanentana ara-pahasalamana zay tsy vitany manentana ihany fa efa nahazo fofanana momba ny fitsaboana ny tazomoka tsotra sy ny fivalanana tsotra ny kohaka tsotra ho an'ny zaza mba nahazo fiofanana koa zareo amin'ny fandrindram-piterahana fohy ampiasaina atao fotoana fohy ho an'ny vehivavy izay mbola tsy tehiteraka ary efa farany teo dia nisy ny fanomezana fiofanana azy ireo momba ny fandraisana tanana voalohany ny tazomoka sarotra ho an'ny zaza ny ala fampiasana ny atezina suppositoire zany tsy hijanona fotsiny amin'ny fanomezana tohana n'ireo agent communautaire ny tetikasa access fa mitatra hatrany amin'ny fanaraha-maso ny fahatombanana ny fahasalaman'ny vahoaka eny amin'ny CSB sy eny amin'ny hopitaly olona manodidina ny 3 hetsy eo no azo tombony amin'ity tetikasa fanatsarana ny tantsoroka ara-pahasalamana fa tsy ny vahoaka amerikanina vola ity toy ny izay efa vita teo aloha no zavatra ataon'ny tetikasa USAID access zany hoe tantsoroka ho an'ny ministère ny fahasalamana ny mahasamihafa azy dia satria zahay tsy miasa any amin'ny fahasalamana ny fotony na miaraka amin'ireo mpanentana ara-pahasalamana ireo ihany fa manome tantsoroka ihany koa ny any amin'ny topo-pahasalamana fototra ary ny any amin'ny hopitalin'ny distrika zany hoe le fitohizan'ny fandraisana tanana manomboka avy any an-tranon'le olona raha sendra misy ny tranga tonga makany amin'le mpanentana ara-pahasalamana raha misy ny zavatra azo mpanentana ara-pahasalamana atao amin'ny aretin'ny taovam-pisefonany kohaka moa zany amin'ny fanaviana fiakaran'ny hafanana zay mety ho tazomoka ary indrindra ihany koa ny amin'ny areti-pivalanana iray amin'ireo faritra 12 izany ny tetikasa access ny faritry melaky toeran'izay tafiditra ao anatin'ireo mbola marefy tokoa amin'ny aretina mpamombetsaka indrindra ny zaza sy ny renina dia ny areti-pivalanana ny tazomoka sy ny arety ny taovam-pisefony fanabeazana ara-pananana sy ara-pihetsempo io ny fandaranasa enti ministera pia
sy ny mpiara-miombonatoka aminy ampiroboroboana ny ady amin'ny herisetra sy ny fianaovana fihetsika amin'ny mofady amin'ny ankizy. Ireo faritra valo ahitana matetika izay tranga izay no tanterahana amin'ny fandaran'asa. Manodidina ny ray alina ny ankizy kendrena isitraka ity tetika asa ity ka atao any an-tsekoly ny fanentanana. Fanampanazavana enta miaro sorojravaka sy kasambolamana. Analamanga, Vakinakaratra, Anosy, Boeny, Atsimandrefana, Diana ary Menabe. Amin'ireo faritra valo ireo no anatanterahana ny fandaran'asa momba ny fanabeazana ara-pananana sy ara-pihetsepo ary ny fifandraisana mitovy eo amin'ny ankizilahy sy ankizivavy. Fandaran'asa tafiditra indrindra ao anatin'ny fiarovana ny zon'ny ankizy ho fampiroboroboana ny ady amin'ny fanararaotana, ny fanaovana fihetsika mamofady ary ny ady amin'ny herisetra atao amin'ny ankizy any an-tsekoly. Ity tetikasa ity moa zany tetikasa miralenta sy de tafiditra ao anatin'ny famatsim-bola ny vondrona européenne sy ny agence française de développement. De rehefa nanao fanadihadiana ny ECPAT eo amin'ny resaka ECPAT France eo amin'ny resaka tarehimarika aloha de sarotra no miteny hoe misy an'izao sy izao isan-jato na izao isan-jato satria amin'le ohatran'ny hoe sujet délicat ozy isitsika le izy mifototra amin'ny fanentanana any an-tsekoly ilay fandaran'asa ka misy ny fiara-miasa akaiky amin'ny mpampianatra sy ny mpanabe. Ankizy iray alina eo no isitraka ny tetikasa izay manamafy ny fisorohana ny fanambadiana sy ny vokaloloatra ary mandrisika ny ankizy hifantoka kokoa amin'ny fianarana. Mahakasika an'ity atao hoe tetikasa éducation sexuelle affective et équité de genre ity de misy fionana indroapolo amindreo ankizy ireo. Misy ihany koa ny atao hoe module empowerment atao ireo ankizy ireo mba tena hoe aleo tena autonomisena zany izy satria le tena tanjona zany de hoe na lasa raha ny tetikasa de mbola mipetraka eo foana ihany le club an'ireo ankizy ireo ho an'ireo zandriny. Taorin'ny fanadihadiana nataon'ny ECPAT France tamin'ny 2024 mikasika ny fiarovana ny ankizy. Tsapan'izy ireo fa tsara kokoa ny manao fisorohana noho ny mandray an-tanana satria ny zaza malagasy mila fahalalana amin'ny fomba mety hiarovany ny tenany. Misaotranao manaraka hatrany logité ny tapany faharoa no arantsika izao. Ny farany alady teo ny andiany 17 ny salon du mariage et de la réception. Nahatra 3 andro ny etsika ary tombon'ireo mpampiranty satria nanampy azy ireo hiarin-doha taoriny crise ny Covid-19. Afa-po ihany koa andanin'izay ireo mpitsidika hitan'izy ireo amin'ny toerana iray avokoa ireo kojakoja rehetra ilaina rehefa anomana mariazy sy karakara lanonana. Mitatitra ny akon'izay faradoboka tena lapany kolotsaina sy ny fanatanjahantena mamasina izay miaro sorojravaka kasambola-manana ary anjara kotony rainy. Ny robe de mariée hoentina aminao eto zareo avy amin'ny 3 frangina ihany no mitondra an'ity robe ity izay modèle hafa haingo hafa ihany koa ary aingam-pana hafa hoentina aminao. Filatrona fomba iray nentin'ny Canal 7 Events nanomezana sehatra ny vokatra naranty nandritra ny salon du mariage et de la réception andiany 17. Nisongadina teto ny lamody amin'ny loko sy ny didin'akanjo ho an'ny mpanambady. Tsy ambakan'izay ireo kojakoja samihafa mifandray amin'ny mariage ankoatran'ny fitafiana tafiditra anatin'izay ohatra ny haingo andravahana ny fiangonana sy ny toeram-pilanonana, ny mofomamy sy ny vatomamy amin'ny endriny maro karazana, ny lafin'ny mozika sy ny papandihy. Nandritran'izay 3 jours zay dia nanao challenge izay hoe piasy matengeza be isan'andro no entinay teto ka isaonana anareo fa lany foana izy io isan'andro. Mahafinaritra ny hetsika, mahafinaritra ihany koa manao descente sur terrain miaraka amin'ny hoe mpanjifa. Niainanay 3 andro nandritra ny salon de mariage aloha dia tena nafinaritra tokoa satria nahita tombony be da be izahay, nahazo client betsabetsaka kokoa. Tolotra anay tena be naga teto zao dia ny promotion PAC mariage de A à Z. Anisan'ny tena nampiavaka anay zay anisan'ny hoe nanao nampanofa ny sono lumière effet spéciaux farak'izay mora indrindra. Anisan'ny nanao promotion be koa izahay ho an'ity tamin'ity salon ity dia prix mora ny entana nefa tena farak'izay hoe ho an'izay mahafantatra zany hoe aty marika daholo ny entana. Andro fahatelon'ny etsika faratoboka raha teo anika izay trano Evale ahitana mpitsidika liana amin'ny fanazavana ireo tolotra omeny ny mpampiranty. Ho fahafahampon'ny mpanjifa azo atao tsara eto ny manandrana izay akanjo tiana. Manomana rara dia nahina an'ilay hoe
misy promotion zao dia manana rarora kely ohatratra zao mihitsy zany le tadavana afa-po hitako tato daholo zay zavatra hoe tadiavina satria etsaka ny zavatra karazana paka hitako hoe nafa-po le événement karakarain'le canal 7 events. Mananika ny valopolo ny trano eva azo notsidiana tety amin'ny lapany kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina nandritra ity salon du mariage andiany 17 ity. Misy amin'ireo mpampiranty no efa mpandray anjara matetika amin'ny hetsika. Ny hafa indray na tamin'ity aza vao nanao izany salon du mariage et de la réception izany dia milaza ho afa-po. Rehefa salon ohatr'izao zay dia mampanao dégustation gratuite foana mampafantatra an'ilay produit anay. Dia izay zany angamba ny tombony voalohany indrindra. Tena be dia be aloha ilay olona intéressé amin'ilay salon du mariage ohatr'izao e. Izay aloha dia marisika foana satria occasion ahafantarana produit anay ilay izy. Nateo ara ilay crise dia hitanay hoe manana tombony kokoa zany ilay mandray anjara ohatran'izao satria ilay olona koa zany ohatrany hoe marobe zany zavatra niantona zao teo. Dia satria efa manomboka afaka mandeha ihany zany ny resaka lanonana. Dia rehefa mandeha zany ilay zavatra ohatr'izao dia ohatrany hoe mamelona ny an-jareo zany hoe mo atsy misy manao zao ato misy manao ohatr'izao dia lasa ohatrany hoe mamaly any amin'ny filan-jareo ilay izy. Mbola somary salasala ny mpanjifa teo amin'ny fikarakarana lanonana fa tena anisany nanampy be anay mihitsy ilay salon de mariage tamin'ity. Mamparisika satria malaza kokoa aloha ilay canal 7 professionnel zany izy amin'ny resaka événement dia tena mba te hanaraka andian'zareo dia manaka miasa aminazy. Midika zany fa fahombiazana ho an'ny mpikarakara ny salon du mariage et de la réception andiany 17 ary isan'ny nandray anjara amin'ny fanampiana ny mpikarakara mariazy hiaron-doha taorian'ny krizy ny falanaretina Covid-19. Ity moa zany ny salon voalohany nokarakarain'ny canal 7 events tamin'ity taona 2024 ity. Nahafinaritra tokoa izay 3 andro izay niarahana tamin'ny mpandray anjara sy tamin'ireo mpitsidika. Koa isaorana ianareo voalohany indrindra aloha ny mpanohana ny hetsika ny drinks. Avy eo koa isaorana ihany koa ianareo mpandray anjara rehetra izay nanome fahatokisaana ary mbola nanaiky niara-niasa sy nanome confiance anay tamin'ity andiany 17 ny salon du mariage ity. Tsy adino ihany koa ianareo mpitsidika izay tonga maro nandritra izay 3 andro izay fa dia tena faly izay nahita anareo nitsidika n'ireny stand maro be sy nandray anjara tamin'ny fividianana sy ny fanaovana réservation teny amin'ny stand tsirairay. Tsy adino ihany koa nefa ny mpiara-miasa izay ny fahitalavitra Dreaming, ny fahitalavitra AVC ary ny fahitalavitra La 7 TV. 19 taona ny karakarana hetsika toy izao ny canal 7 events. Vonona ny anomeny tsara indrindra hatrany ny ekipa rehetra izay efa mampiomana sy manome fotoanantsika sahady amin'ny foire fou de Pâques indray. Vaovao ny trangam-piarahamonina teratany afrikanina ray niampy olona 7 Mianada no voaroroa noho ny resaka fivarotana sy foana cocaïne sy héroïne. Ny zoma 24 febroary lasa teo ny samborana azy ireo teny Ambondrona. Taorian'ny fanadihadiana sy ny fanaraha-maso natao amin'ny polisy misana ny ady amin'ny zava-mahadomelina. Rehefa natolotra ny fampanoavana dia nitanina vonjomaika eny Antamora ny 5 tamin'ny 10 Mianada amin'ireo voaroiroy. Indro tanterina amintsika ny sary sy ny fampitam-baovao avy anivon'ny polisy pirenena. Misy olona mivarotra sy mividy ary mifoka ireny rongony mahery vaika ireny eny amin'ny faritra Ambondrona iny. Miainga avy amin'izay fampitam-baovao avy amin'ny olona tsara sitrapo izay ny fanaraha-maso sy ny fanadihadiana nataon'ny polisy misana ny ady amin'ny zava-mahadomelina na ny stup eny Anosy ka nahatonga azy ireo nidina teny fotony. Ny zoma 24 febroary teo tokony ho tamin'ny 2 ratolakandro vehivavy miisa 2 no voasambotra ary rehefa nosavaina dia nahatratrarana héroïne sy cocaïne. Tamin'ny alalan'ny fanadihadiana azy ireo no nanoroany ny trano nahazoana ireo rongony mahery vaika ireo izay teny Ambondrona ihany. Niditra avy hatrany tao amin'ilay trano ny polisy ka olona miisa 4 no voasambotra tao. Vehivavy ny iray ary lehilahy ny 5 izay marihana fa teratany afrikanina ny iray. Tamin'ny alalan'ny fisavana azy ireo no nahitana potipotika rongony avy nifohana. Héroïne milanja 2,3 grama sy cocaïne milanja 1,4 grama. Miampy fitaovana ifohana ireo zava-mahadomelina miisa 2
ary tube fitehirizana ireo rongony mahery vaika misy 140. Fantatra tamin'ny famitorana fa an'ilay teratany afrikana ireo rongony mahery vaika ireo. Azy ihany koa ny trano izay fivarotana sy fifohana ireo zava-mahadomelona. Ireo olona hafa vao sambotra kosa milaza fa irahan'ilay teratany afrikana hivarotra ireo rongony mahery vaika. Natolotra ny fampanohavana ny asabotsy 17 febroary teo ny raharaha ka no tanàna Vonjomaika ny Antanimora ny vehivavy 2 sy ny lehilahy 3 tamin'ireo olona 9 voarohirohy noho izay fivarotana zava-mahadomelona mahery vaika izay. Fa ny Tomasina kosa nasiana fanatsarana ireo toerana fanasana lamba hiasan'ireo vehivavy lehibe sy efa manano tena ao tampon-tanàna ny Tomasina noho ny fahitana ny fahapotehan'ny ireo fotodrafitrasa ireo. Milafika amin'ny tany ireo vehivavy ireo mpanatanterahana ny asany. Toerana fiarokalofan'ireo mpanao asa ratsy ihany koa ireo toerana fanasan-damba ireo. Nanangona vaovao tana toerana Remy Prudence mitatitra izany antsika kosa feno Ajarianina sy Doda Rajarinjato. Analana fahasahiranana ireo vehivavy manantena mikarama manasa lamba no antony nanavozana ireo fanasan-damba lehibe eto an-tampon-tanànan'ny Tomasina. Tetika savatsian'ny FDL na ny tahirin'ny fampandrosoana ifotony. Ifandrimbonana ny fitantahana sy fandaminana ny toerana rehefa vita tanteraka ary azo ampiasaina entina ampandrosoana sy karakara ny toerana ihany ny vola azo eo amin'ny fanasan-damba. Ireo viavy izay mamelony tena irery no ny antony maro samihafa dia maro ireo viavy ireo no mivelona amin'ny resaka fanasana lamba. Maro ihany koa ny tokantrano izay miasa ny ray aman-dreny, ny papa sy mama, ny ankizy mianatra tsy manana fotoana intsony hanasana lamba dia mampikarama an'ireo viavy ireo. Dikan'izay zany dia mba fitsinjovana an'ireo vehivavy maro eto tampon-tanàna Tamatavy izay mivelona amin'ny fanasana lamba dia adidin'ny commune urbaine Tomasina. Reto toerana fanasan-damba reto dia efa tena azo lazaina tsy niasa intsony raha ty ray ity zao ary le nijerentsika teo efa tena tsy opérationnel zany. Dia fotoana zao fanarenantsika an'io mba ahafahan'ireo sokajin'olona mba mamelony tena ao anatin'izao an'izao fiainana zao zany. Miisa 4 ireo fanasan-damba voakasikian'ny Tetikasa mitohy kosa ny asa fampandrosoana eo anivon'ny tanàna Ambonivohitra Tomasina. Vaovao ny fampianarana fanamby apetraka ministera ny fanabeazam-pirenena ny anomezana tari-dalana ny mpianatra eo amin'ny lafiny asa sy ny fampianarana aoriny baccalauréat. Antony natonga amin'ny fiaramiasa amin'ny fikambanana Access Mad toana Masovony Frantsay. Miompana ny Tetikasa ihany koa ny fampiasana ny tontolo nomerika ahafahana manoro ny mpianatra ireo sehatr'asa azo trandrahana ary ny sekoly ambaratonga ambony sy ny toeram-piofanana misy eto Madagasikara. Nitondra ministra mpiafanazavana ankoatr'izay ny lanja ny fampiofanana mpampianatra FRAM sy ny fanampiana manokana ho an'ireo mpampianatra non subventionné. Tapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra tamin'ny 24 febroary teo ny anomezana fanampiana manokana mitentina 2 hetsy ariary ho an'ny mpampianatra tsy mbola tafiditra mpiasa-panjakana eny anivon'ny lycée-mpanjakana na ny fizarana fanampiana ho an'ireo mpampianatra non subventionné na ny resaka fampidirana mpampianatra ho mpiasa-panjakana samy ho tanterahana ao anatin'ny rariny sy ny itsiny hoy ny ministra ny fanabeazam-pirenena. Ho fampidirana ho mpiasa-panjakana ireo mpampianatra FRAM misy lisitra 2 tokony avoaka ny tompon'andraikitra isaky ny SISCO. Isan'izany ny lisitry ny mpampianatra mahazo fanampiana sy ny lisitry ny mpampianatra ho raisina mpiasa-panjakana izay manaraka ny fepetra arakaraka ny faharetana teo amin'ny asa. Tafiditra ao anatin'izay ihany koa ny mpampianatra ENF hatramin'ny 5 taona raha ny fanazavan'ny ministra hatrany. Politika voizin'ny ministera PIA ny fanabeazana tsara kalitao. Nisy raha teo ny fanapa-kevitra noraisina teo anivon'ny filan-kevitry ny gouvernemanta mikasika indrindra ny tohizan'ny fiofanana omena ireo mpampianatra FRAM izay kendrena ho 5,1 isa no isitraka izany isan-taona manomboka amin'ny 12 ity hatramin'ny taona 13 tafiditra ao anatin'ny fanatsarana izay kalitaon'ny fanabeazan'izay ihany koa ny Tetikasa iarahana amin'ny fikambanana Access Mad toana ny Masovoan'ny Frantsa. Tetikasa miompana amin'ny fampiasana ny tontolo nomerika ahafahana mitari-dalana ireo mpianatra aorian'ny baccalauréat. Atoro azy ireo amin'izany ny sehatry ny asa azo trandrahana ary ny sekoly ambaratonga ambony sy ny toeram-piofanana misy eto Madagasikara. Melohany idirantsika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena dia
jery kely ny vaovao fanatanjahantena amin'ny taranja baolina kitra no tapahan'ireo mpikambany komity mpitantana amin'ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra izay mivorona sabotsy lasa teo fa ny marika Macron no ampitafy ny bare Madagasikara. Nankasitraka izany raha teo ireo mpilalao malagasy toa Andry Abel Nissé kapiteny. Fantatra koa fa tsy isan'ireo hiatrika ireo lalao roa atoato amin'ny Ethiopie sy Niger, i Thomas Fontaine sy Jérémy Morel izay samy naratra. Amin'ny herinandro no fantatra fa amoaka ny lisitrireo andrafitra amin'ny bare ny mpanazatra nasionaly Nicolas Dupuy. Tokony hisy fivoriana farany hanapahana izay marika ampitafiana amin'ny bare Madagasikara ataon'ireo komity mpitantana FMF ny zoma lasa teo. Tsy nisy anefa izany. Noho izany dia mivory eo mpikambana komity mpitantana FMF maro ny sabotsy ary napakevitra fa ny marika Macron no ampanaovana amin'ny bare Madagasikara manomboka izao. Efa nijery ny ataontsika hoe ambony ambany ireo akizitsika ireo andia naneo izy fa ny Macron no metimety amintsika satria ny Macron no mahavaly an'ilay ataontsika hoe équipementier izay ho an'ny joueuratsika mba hitondra avy ny voninahim-pirenentsika malagasy. Mahery fotsika malagasy reo ary izahay avy ato anatin'ny comité exécutif dia manohana ary maneho ny fahavononana tsy ampiambambana ny soa zany hoe ny safidiny ekipa pirenentsika izay fantatsika fa mahery fotsika malagasy izy ireo ary mino zay fa hitondra avo dia avo ny voninahim-pirenena, hitondra avo dia avo ny voninahitry ataontsika hoe ny klebatsika na ny Barea de Madagasikara dia ho anivon'izao tontolo izao ny fananatsika an'izany akanjo mendrika ho an'ny ekipa pirenentsika izany. Nankasitraka izany ireo mpilalao nasionaly. Tao amin'ny page Facebook no naneho ny fankasitrahana izany ry Abel Nissé kapiteny sy Melvin Adrien mpiandrarato amin'ny Barea. Vaovao ratsy ho antsika kosa dia fantatra izao fa tsy ho isan'ireo hiatrika ireo lalao roa atoato anoloan'ny ekipenena Etiopiana ny 17 martsa ho avy izao anamikanja Bahir Diar sy ny lalao miverina amin'ny Niger eto Madagasikara ny 30 martsa ireo vodilarina roa afovoany Thomas Fontaine sy Jérémy Morel izay naratra. Ny alarobia ho avy izao no voalaza fa amoaka ny lisitra ireo mpilalao 720 mirahalahy voantso andrafitra amin'ny bare anomana sy hiatrika ireo lalao ireo ny mpanazatra nasionaly Nicolas Dupuy. Farany any ivelany any États-Unis ny velo misehitry ny politika indray Donald Trump taorian'ilay raharaha nampangana azy tamin'ny fanafiana ny Capitole. Nanambarany nampahibamaso tamin'ny vahoaka Amerikanina fa ho isan'ireo kandida hirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena izy amin'ny taona 2024. Tsy nandray ny sambaovao firy Donald Trump, filoha Amerikana teo aloha, taorian'ilay fitsarana azy mahakasika ilay raharaha fanafiana ny Capitole ny 9 janoary lasa teo. Omaly kosa, nambarany tamin'ny vahoaka Amerikanina indray fa hiverina eo amin'ny sehatry ny politika izy ary isan'ny kandida hirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena amin'ny taona 2024. Nambarany fa ho avy ny antoko republikanina ao États-Unis mihitsy izy. Saingy ny vahoaka no tompony teny farany amin'ny alalan'ny valim-pifidianana amin'ny taona voatondro io. Raha tsy aivina, ny fahamelohany teo anoloan'ny fitsarana tamin'ity raharaha momba ny Capitole ity dia nitarika hatramin'ny tsy fahafahany mirotsaka ho fidiana amin'ny taona 2024 mihitsy. Teto anefa, nanamafy Donald Trump fa vonina ao amin'ny fifidianana. Midika izany fa nahazo alalana mazava ao amin'izany izy satria mbola tsy voaheloka no io raharaha io hatreto. Na mbola miperinasa tanteraka aza ny filoha Amerikanina Joe Biden amin'izao dia efa manantena ny andrombaka ny fandresena sahady i Donald Trump amin'ny taona 2024. Efa mandrisika ny pomba azy mba hanana amby ihany koa izy manoloana ny toetra ara-politika ny antoerana. Na izany aza nefa, nanambara i Donald Trump fa tokony rahina ny antoko republikanina ao États-Unis. Nanome toky ihany koa izy fa tsy hikasa ny hanangana toko politika vaovao mihitsy mandra-piavy ny taom-pifidianana. Melony tenisa rahantsika dia indro menanao indray ireo vinavina ny toetrandro raha ampitso raha araka ny vaovao navoaka ny sampana mpaminavina ny toetrandro eto Madagasikara. Ny tapany avaratry ny nosy no anomboantsika izany ho an'ny faritany Antsiranana. Voalaza fa itoy hatrany ny rotsakorana ao amin'ny faritry Diana
raha ifandimy kosa ny raona sy masoandro ny faritry sava andidina ny 3 hatramin'ny 3 degré celsius ny maripana amin'ny faritry diana raha toka 4 hatramin'ny 1 degré celsius zany ho an'ny faritry sava. Ho an'ny faritany Mahajanga dia saika ahitana orana ny any amin'ny faritry Betsiboka sy melaky ny tapakandro ariva. Boeny sy Sofia kosa dia olovandraona matetika raha vovinavina dia atratratra amin'ny 3 degré celsius maripana ambony indrindra any Boeny sy melaky ary Betsiboka. Ho an'ny faritany Tomas analan'ny Jorofo dia andraona ny tontolo andro ifandimy kosa ny raona sy masoandro. Ho an'ny faritra Antsinanana sy Alaotra Mangoro 20 degré celsius maripana ambany indrindra any Alaotra Mangoro ary 3 degré celsius kosa zany faritra ambony indrindra any amin'ny faritra Analanjorofo. Ho antsika eto Antananarivo dia voavinavina ho isorana eto Analamanga ny Takariva izay anana maripana 20 degré celsius hatramin'ny 20 degré celsius. Any amin'ny faritra Vakinankaratra kosa nangatsiaka indrindra 20 degré celsius. Ireo faritra telo Bongolava, Itasy ary Vakinankaratra dia ifandimby ny raona sy masoandro. Ho amin'ny faritany ny Fianaratsoa dia voavinavina ho tsy ahita andro mihiratra mihitsy fa dia ho raona trano andrakotra ny lanitra any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Matsiatra Ambony. Ifandimy kosa ny raona sy masoandro ho an'ny faritra Moromani sy Vatovava Fitovinany ary anorana izany ny tolakandro any amin'ny faritra Orombe. Ary ny farany faritany ny Toliary dia anorana ny amin'ny faritra Menabe sy Atsimo Andrefana. Ifandimy ny raona sy masoandro ho any Anosy sy Androy andidina ny 4 degré celsius hatramin'ny 3 degré celsius maripana any amin'ireo faritra efatra ireo ka ny Menabe sy Atsimo Andrefana no tena voalaza afana indrindra. Tapitra ny fiarahantsika ho any androany isaoranao be deaibe naraka azy hatramin'ny farany isaorana ihany koa anao sady asainay mbola naraka ny toy ny fandarana eto amin'ny Jomina izay kosa fa amin'ny fotoananao amin'ny logité raha pitsondray anomboka amin'ny fitora sasany takariva. Veloma ary tompoko lasy tompoko vavy. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Technospark A5 Pro, pro performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. CNAM vous a présenté le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Nanolotra ho anao teo ny le JT.